Isan manamarika ny fetin'ny Noely ny fikarakarana sakafo indrindra fa ny fihinanana ny akoho mamborona. Tsy misy anefa ny tsena ho hiatrany ireo mpivarotra amin'izao akatoky ny Noely izao. Andeha ho arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sarin'i Jemima Radaniela sy Mamy Rasoanay. Feno akoho mamborona ny tsena nisotry sy ny manodidina iny. Hita eny avokoa na ny akoho, ny gana, ny gisa na ny vorontsiloza amin'ny habeany maro isan-karazany. Mitarena anefa ireo mpivarotra fa tsy misy ny tsena. Tsy andavanandro tsy feto izy ireo fa tao tsy misy ny tsena taoriany ny fiobohana tao anatin'ny volana vitsivitsy izay nidina ambany dia ambany ny fahefa-mividin'ny malagasy raha nambaran'ireo mpivarotra. Nomboka tamin'ny enina maraina izao mba tamin'izao mbola tsy nalafo na ray Tsy nahitany na fiakarany anefa ny vidin'ireo akoho mamborona. Misy amin'ireo mpivarotra mihitsy aza no nampidina ny vidin'entana noho ny tsy fisiany izay tsena izay. Saingy mbola tsy masahany vidiny ireo mpividy. Manomboka amin'ny 5,000 ariary ny iray amin'ny akoho ary 2,000 ariary ny gana, manomboka amin'ny 5,000 kosa ny gisa arakaraka ny habeny ary manomboka ny amin'ny 4,000 ariary ny vorontsiloza ka hatramin'ny 8,000 ariary. Ny tsenan'ny faran'ny taona sisa no antenaindreo mpivarotra isiny izay tsena ny vorona izay.